Miarahaba antsika indray ry havana malala. Tonga miaraka amin'izao fotoana fiombonam-bavaka izao. Andeha ara hiara-hanondrika ny lohantsika isika hivavaka. Ray Masina tsara fo indrindra ô. Mitalaho manokana aminao zahay amin'ity androany ity ny hihainoanao ny vavaka izay asandratray. Asandratray ho anao ny dera, asandratray anao ny saotra, ny laza ary ny voninahitra satria efa hanao hatry ny taloha izany. Anao izany ankehitriny, eny, mbola ho anao izany rahatrizay rahatrizay, mandrakizay. Koa dia midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao. Misaotra ny amin'ity andro androany ity. Nomenao fofon'aina mahavelona, ary akory ny hakanton'ny zavaboary navelanao hositrahanay, eny, nomenao rivotra hofohana mahavelona izahay. Tsy takatry ny sainay izany, Tompo o, ary tsy voavidy vola, kanefa dia omenao maimaimpoana ho anay. Koa dia manolotra ny fisaorana noho izany famindram-po sy fitiavana izany. Amin'ity androany ity dia miombom-po miantoraka eo aminao izahay. Amin'ity androany ity Tompo malala ô, dia andro manokana ahatsiarovan'izao tontolo izao ho andro iraisam-pirenena ho fiarovana amin'ny famonoan-tena. Betsaka tokoa Andriamanitra ô, ny tratran'izany hevitry ny famonoan-tena izany. Mahakasika ny sokajin-taona samihafa mihitsy izany. Ianao anefa no efa nanambara manao hoe, Mitadiava an'i Jehovah dia ho velona ianareo. Koa aoka Tompo malala ô, ho fiainana sy fifalian'ny olona mahitsy izany fiheverana hamono tena izany dia tsy ho eo aminy, ho lavitry ny fisainana, fa hieritreritra anao mandrakariva, satria Ianao dia Tompon'ny fahavelomana, Andriamanitry ny velona, koa dia omeo ny tsirairay avy ny toe-tsaina lavitry ny famonoan-tena. Ankehitriny ihany koa, Ray malala o, mangataka izahay ny hitantananao ny fiainanay ka tsy ho kivy manoloana ny toe-javatra samihafa sy mifamahofaho ny fiainana fa aoka hatoky ianao hatramin'ny farany ary hametraka ny fiainanay manontolo ho eo am-pelatananao. Amin'ity androany ity izahay dia mangataka vavaka ho aminao amin'ity namanay anankiray ity. Tamin'iny herinandro lasa iny Tompo malala ô, dia nitsingerina ny taona nahaterahany, raha ny marimarina kokoa dia tamin'ny talata heriny izany. Koa te hisaotra Anao amin'ny fomba manokana izy Tompo ô, amin'izany fitahiana lehibe sy tombon'andro nomenao azy izany. Mangataka ihany koa izy ny mba hanomezanao azy fahasalamana, ny hanomezanao azy fahendrena amin'izay atao rehetra, hitombo amin'ny finoana, hitombo amin'ny fitiavana, eny, ny fitiavam-bavaka sy ny fitiavana anao Jesosy. Koa ankehitriny ara, dia apetraka eo am-pelatananao ny fiainan'ny olona rehetra mba hahatoky anao hatramin'ny farany, ary Na inona na inona toe-javatra mihatra eo amin'ny fiainana, dia Ianao Tompo malala ô no ifikirana ary Ianao no laharam-pahamehana. Koa dia misaotra ny amin'ny efa ho valim-bavaka omenao anay sahady. Amin'ny anaran-tsoanao Kristy no anononana izany vavaka izany. Misaotra Ray ô. Amen.